Izany izao an, ilay zavatra hoe commande-tsika. Dia raha ohatra hoe firy amin'io izany izao mety hoe mitandrina hoe mety hoe Hitandre, ny tena tsara izany izao aloha satria tsika vao manomboka ny resaka commande an, mitsapatsapan'ny client-ntsika dia aleo angamba aloha atao Raisindry an, raisindry izany an. Ay, za sady Be dia mandray be aloha. Mhm. Sady mandray anay ato ka. Dia ity loko ity ve mety tsara dia an? Tena tsara zao raha le loko somary lamaody. Azafady iny. Ato ato ka, efa niraisiko ato anatin'ilay dossier ato daholo ilay Ohatran'ny efa izy ka. voaray Mickaël daholo anie izany e. Fa- Eh, ito, hitan'lah ito. Ty, ty ilay izy. Ah. Dia maninona? Aiza ilay peratra mariage? Ah, mbola tsy tonga ihany. Izaho daholo no manao an'ity asa rehetra rehetra ity. Andreraka. Bonjour madame. Bonjour. Ah, nareo tonga ihany nareo. Zao an, efa. Azafady fa niandry kely anazy koa no nataraiky kely anazy. Zay zay manko tsy maintsy miaraka rehefa Ka mandeha. efa efa vitako impression daholo ilay izy, tiany ianao dia tiany ianao, afaka samy mahazo iray avy. Mitovy e. Efa mitovy ireny e. Ein dia zao, ilay izy tsinona izany efa efa izay noteneniko anareo izay efa nanao an'ilay étude na marché aho, dia aiza izao ilay zavatra nasaiko nataon'i Mickaël izao, aiza izao? Tsy adino ilay izy fa izy manko mbola nendrasako, izay no nahatonga anay niaraka tara manko androany. Hita madama izay koa moa amin'ilay mifankatia be dia tsy maintsy hainao ihany e. Dia izay angambany fa ohatran'ny mino aho fa hoe hivoaka 70 pour cent any ho any mihitsy angamba izany ilay izy raha hoe raha izao anantsika izao. Noana be mihitsy aho, be dia be ilay asa dia noana be aho. Hoe mba hisakafo ary na goûter kely. Ray avy, ndao ny goûter-tsika. Fa tsy azoko e, fa maninona hoa ito ny anah mihoatra amin'le commande, ny anao mahita firy? Ah, mitovy! Le orinasa, Mitovy! ka le orinasa anankiray iny ohatran'ny hoe 20 no nalainy nefa ny ahy avy eo an, hoe. Andraso ange e, mitovy ange ny compte-tsika sy ndry e! Ah, Compte. mitovy Ça marina. va? Ah, eny e, fa fa zao nefa le le microwave ity nefa ny ahy tokony. Tandria le commande ato a, mifanaraka tsara amle commande. Lasa aloha, lasa aloha kia. Tena misy lelo be a, azafady vetivety. Hoy ianao hoe entinao mandeha misakafo any Analakely aho nefa tsy nentinao akory. Rehefa ny tenanao za fa tsy afaka mbola nitondra tamin'iny sady za fa tsy nanam-bola ange e. Ianao koa izany e, izaho no nabe tsy te hana mihitsy Aleo ianao. mba aleo mba rariva dia sady miara-mirava isika dia tonga dia any dia Izaho any dia foana misakafo. ny anao. Tena tsy maintsy rariva no mitondra anao fa. Efa fantatra fa miaraka dia vita fa ombany ao. Ataovy moramora. Efa hitanay koa nge ianao fa ao ambony ao izay mahatonga anao atao ambany latabatra ato e! Chut! Tohizo aloha ny asanao fa aleo tsika izany. Ndao tohizana ny resaka. Tohizo ny resaka tsika. Dia tsy amintsika teo nijanona ilay hoe Teo amin'ilay Analakely. alaiko Eto ianao. amin'ny sakafo zao dia izao. Dia alaiko ianao rariva dia mandeha mankany tsika. Ka zao dia izao no tena. Ndao ary zao dia izao e. Efa tena bonne nouvelle aloha fa dia efa lafo aloha izany, lafo le le ao Ambatobe, le trano ein, le trano Ambatobe lafo. Hay. Tena tsara io sady mba betsabetsaka ihany ny Ahoana tompony an. matériel zany? Aa iny mbola mila atao commande iny, le atao commande zany le faraparany le izy fa le. Eh, efa tadidinao marina ve le trano? Aa, ianao ange no nivoaka farany teo fa za tonga dia tao anaty fiara dia niandry anao e. Ah, efa fantatr'ialahy hoe za foana ny farany fa ialahy foana manidy anazy. Tohizo aloha. Niteny ahy izany zareo hoe mbola mila ampiana le. Ianao foana no manidy trano rehefa le ohatra ohatra mivoaka ohatr'ireny tsika fa mahina mi-forcer anao tsy maintsy za le izy. Ianao foana mitazona lakile, tokony ianao no manidy trano. Fa aiza ny lakile? Tsy any aminao? Any aminao. Zay indray, najanonao ao varavarana eo zany lakile? Aa, tsy najanoko tao. Tany aminao nomeko anao le izy alohan'ny handeha hoe ty hoa ity le trano fa za fotsiny no Zay le farany. maka mam de ahoana zany raha misy mamaha ao an-trano aminao? De ahoana? Sao dia tokony hody vetivety Lasa aloha? ianao aloha mandeha mody fa aleo za aloha hivoraka amin'ireto mpiasa ireto e. Aa, alao ianao manidy anazy any. Aza hidiana ny tranonareo dia alao tohizantsika ity. Mifanaraka tsara ve le compte tsika reto? Ah io mety io chérie. Mety? Ah mety chérie. Azafady indrindra ry se. Azafady ramose, misy dossier anankiray ity an, dia mba atao signature kely azafady. Hay. Dia mbola misy koa, fa ambadika kely ato e. Mbola misy? Ie, mbola misy. Eto? Ataovy eto amin'ny sisisiny kely eto fa, ie, zay, ataonao eo. Dia mbola misy io e. Oh, fa inona daholo tsy jereo inona daholo reto aky. Mampandeha ny orinasa ry tena. Ah, ry. Inona daholo ireo? Ty koa? Hay, saika adinoko. Dia misy an'ity taratasy ity koa hono ho avy amintsika amin'ny herinandro. Mhm. Ok ary e. Zay? Zay angamba. Ah! Mbola misy koa! Ity! Zay? Zay. Merci. Daholo ny taratasy any an-davatranonareo any dia tonga dia soniavina eo daholo. Fa maninona dia atambany eo daholo ilay sonia ireny e? Ka zay izy vao manam-potoana anaovana sonia e. Eo dia tsy miandry anah akory ny anao. Ianao be kenkenina be dia hiandry anao ve ny asa e? Tena ohatr'izany, tsy ampiana akory ny ahy. Ndao ange ampio ahy e! Tsy mahavita aho fa ndana tonga dia ho eto aloha fa mbola miasa anie e. Zao! Zao ny entabeako zao tsy mba ampianao. Inona foana no mampimenomenona an'ilay ramatoa ity e? Zao ny entana zao dia tsy zakako Fa inona daholo no anatin'iny zavatra iny nentina aty am-piasana aty daholo? Ilaina, zavatra ilaina, tsy hainao mihitsy ny ampitso. Inona ilay ilaina? Fera zao atao inona aty? Ny akanjonao miforiporitra be ohatran'ireny iny ireny ko atao inona fera aty? Any an-trano tsy mahalala mipasoka. Inona koa tsy nananana vady fa nareo anie no mipasoka an'izany. Dia inona koa ny eo? Allo. Ah! Aza mihetsika anie ianao e! Aza mihetsika eo, aza mihetsika eo. Androhizana koa. Trano vilany ve entinao ity? Bonjour papa. Fa inona koa ny alehan'i Toky aty? Fa atao inona aty ity zazakely ity tsisy iasana aty, anelingely. Aiza ny kilalaoko? Aleo izy eo e. Tsisy miambina. Hilalao ordi ahoana fa miasa aho fa aza mane ho eto mivoaka izy. Ndana aloha eto Eo izy eo, eo, eo milalao jeu miaraka amin'i papa hoe. Wouhou! Hilalao jeu papa. Eo ianao sy ny zanakao fa za andeha. Leo be a. Ho aiza? Eo mipetraka eo!